Eo amin'ny tontolon'ny zavakanto kosa indray niditra tamin'ny andro voalohany ny hetsikera zavakanto Madagasikara androany namakilay tao amin'ny sehatra maitso natsahamanitra araka izany ireo mpankafy ity karazana mozika ity manomboka eto zany dia afaka ihanoka ao anatin'ny jazz ireo mpity izany mozika izany. Ny sokatra androany dia tsy amin'ny sehatra maitso natsahamanitra ny hetsika Madagasikara andehany fa 7/20 amin'ity andehany ity dia sehatra maro no ahitan'ireo mpitendry ny mozika jazz ka isan'andro mandritra ny tapabolana dia afaka ianoka ao anatin'ny mozika jazz ny rehetra. Teny atsahamanitra dia tsy ny fito karazany taona sy saranga ny fankafizana ny mozika jazz fa dia tazana teny daholo eny hatramin'ireo teratany vahiny aza. Ankoatr'ireo mpiangany mozika jazz malagasy moa dia andray anjara amin'ity andehany fa 7/20 ity ihany koa ireo mpitendry avy any Allemagne sy avy any France.